Salamo faha-90. Fivavak'i Mosesy, lehilahin'Andriamanitra. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao. Fony tsy mbola ary ny tendrombohitra. Efa voaforonao ny tany sy izao rehetra izao. Dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny 1000 taona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaky ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Manindao azy tahaka ny riaka Ianao, torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra, mora miova izy. Amin'ny maraina mamono izy, nefa mora miova. Amin'ny hariva voajinja izy ka maina. Fa lanin'ny fahatezeranao izahay, ary raiki-tahotra noho ny fahaviniranao. Ny helokay efa nataonao teo anatrehanao, ary ny fahotanay miafina teo amin'ny fahazavan'ny tavanao. Fa ny andronay rehetra efa lasa amin'ny fahatezeranao, efa laninay toy ny eritreritra ny taonanay. 70 taona no andron'ny taonanay, ary raha tahiany mateza aza, dia 80 taona, nefa fahasasarana sy zava-poana ny voninahiny, fa mihelina faingana izany, ka lasa manidina izahay. Iza no mahafantatra ny herin'ny fahatezeranao sy ny fahaviniranao araka izay tokony ho fahatahorana anao? Mampianara anay hanisa ny andronay, hahazoanay fo hendry. Miverena, Tompo ô, mandra-pahoviana? Ary mba haneneno ny amin'ny mpanomponao. Vokiso ny famindram-ponao nony maraina izahay, mba hihobianay sy hifalianay amin'ny andro rehetra iainanay. Mampifalia anay araka ny andro nampahorianao anay, sy ny taona nahitanay loza. Aoka hiseho amin'ny mpanomponao ny asanao, ary ny voninahitrao amin'ny zanany. Ary aoka ho aminay ny fahasoavan'ny Tompo Andriamanitray, ary ampitoero aminay ny asan-tananay, eny, ny asan-tananay, ampitoero izy.